J'aime moi ce pas, là. Miajaba topoko ni torohevitra mekonao andrandray dia torohevitra fikarakarana ireny micro-ondes ireny izay fampiasa matetika moa izy ireny ka rehefa ela ny asana dia matetika misy fofona hafahafa tsy dia tsara tsy dia mety amin'ny fahasalamana izay ao anatiny ao analantsika ny fofona iny ary ny dia zavatra ilaina dia rano rano 200 ml ary baolina anankiray ngezangeza moa izany omba ny rano 200 ml iny ary ihany koa voasary makirana anankiray ngezangeza dia alainao ny voasary makirana iny ilay rano mariako fa rano mafana izany hoe matimaty moa mety koa dia iny rano iny aroboka ao anatin'ilay rano ary n'ilay voasary makirana dia atsofoka ao anatin'ilay micro-onde nao ilay izy avy eo apetraka ao anatin'ny micro-onde io ary ilay fangaro teo ireny mandritry ny roa andro ka hatramin'ny telo andro izay mety dia iny voasary makirana no mitroka ny fofona ratsy rehetrarehetra ao anatiny tsy mihina manao zavatra be dehibe anao fa izay fotsiny dia efa manaran'ilay fofona ratsy ao anatin'ilay izy dia izay indray ny torohevitra omeko anao androany dia mame fotoananao manaraka indray J'aime ma svala.